Nasongadin'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina fa efa mizotra ny fanatanterahana ny PEM na ny plan émergence Madagascar tao anatin'ny lahateny nanokafa ny ara-pomba ofisialy ny Choiseul Africa Business Forum tany Casablanca Maroc androany. Nahasarika ireo mpisehatra maro avy aty Afrika sy Eropa ny famelabelarana nentin'ireo mpandray anjara tamin'ny fanakalovana Investin Madagascar tany Maroc androany. Nanambara ny filoha Andry Rajoelina fa manohana izay fisarihana ny mpamatsy vola ho avy aty Madagascar izay raha teo ny tenany. Nidina efa-100 ariary ny vidin'ny kiraon'ny lafarinina amin'ny tsena raha oharina ny tamin'ny 9 volana lasa. Tsy niakatra intsony kosa zany eo maro toerana ny vidin'ny menaka kashte. Hita taratra amin'ireo fa mihamaro toerana hatrany ny vidin'ny kojakoja ilain'ny malagasy amin'ny andavanandrony raha ny fanazavan'ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa androany. Miarabantsika rehetra tonga soa tao anatin'izao fampahalalam-baovao izao ary manasa antsika indray anaraka izany hatramin'ny farany ny akon'ny dian'ny filoha amin'izao fotoana ny Maroc ndesany tarantsika avy hatrany ny fampahalalam-baovao. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ny maraina teo tao Casablanca Maroc ny andian'ny fahatelo amin'ny hetsika goavana ara-toekarena Choiseul Africa Business Forum nandritra ny lahateny dia nasogadin'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina fa efa mizotra ny fanatanterahana ny PEM na ny plan émergence Madagascar amin'ny alalan'ireo tetikasa fampandrosoana anatin'ny sehatra maro. Taorian'ny fampahafantarana ary ireo sehatra lahara-pahamehana anatin'ny PEM dia nanao antsoavy tamin'ireo mpisehatra amin'ny tontolon'ny toe-karena sy fandraharahana avy amina firenena dimampolo mahery tonga nanatrika ny Choiseul Africa Business Forum atao Casablanca araka izany ny filoham-pirenena malagasy hiakatra anaty vacan any Madagascar ifanometanana amin'ny fampandrosoana izay efa natomboka teto amintsika any toerana izany amin'izao fotoana izao ny namana miaro volan-tsiferana sy Yando Razandraye. Et je vous prie d'accueillir comme il se doit le président de Madagascar, M. Andry Rajoelina. Lahara-pahamehana ho an'i Madagasikara ny fanovana ny paikady amin'ny sehatry ny angovo hoy ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina androany nandritra ny lahateniny nataony tamin'ny fanokafana ny Choiseul Africa Business Forum teto Casablanca Maroc. Anisan'ny paikady apetraka hoy izy ny fitrandrahana ny angovo azo avaozina. Eo amin'ny sehatry ny foto-drafitrasa momba ny lalana dia nilaza ny filoha Andry Rajoelina fa fanambo an'i Madagasikara anatin'ny 9 taona manaraka ny fanamboarana lalana 809 hatramin'ny 1 kilometatra. Anisan'izany ny fanamboarana ny autoroute mampitohy Antananarivo sy Toamasina izay hanomboka tsy ho ela. Le développement des infrastructures de liaison est un volet que nous avons également tenu à accentuer. Les routes, les réseaux ferrés, les ports et aéroports. Notre objectif est de construire entre 6 800 et 10 000 km de routes dans les prochaines années. Mais si on tient au rythme des réalisations des dernières décennies, à savoir, nous construisons à peu près 500 km de routes financées par les partenaires techniques et financiers et les bailleurs de fonds de Madagascar. Si en calculant 500 km tous les 5 ans, il nous faudra donc à peu près 100 ans pour réaliser ce que nous donnons comme défi et nous allons le réaliser dans 6 ans. C'est ça la vision, c'est ça le défi que nous allons mettre en place à Madagascar. Mais malgré cela, nous avançons et construisons les principaux réseaux routiers à Madagascar, comme celui qui désenclave le principal grenier à riz de Madagascar, qui est la route nationale 44. Aussi la première autoroute du pays, qui reliera la capitale au grand port, débutera incessamment. Un trajet qui nécessite actuellement plus de 10 heures de temps, mais qui sera fait en 2h30 seulement, une fois les travaux terminés. Du nord au sud, de l'est en ouest, Madagascar est en chantier, le pays continue de se transformer.
Tantsaha avokoa ny 80 mponina ao Madagasikara ary mbola manana velaran-tany azo ambolena hatramin'ny 20 tapitrisa hektara isika. Fanamby lehibe ho an'ny fampandrosoana ny Madagasikara ho hiatrany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny fahavitan-tena-ara-tsakafo sy ny hamerenana antsika ho sopotry ny vary indray eo anivon'ny ranomasimbe indianina. Nous œuvrons pour atteindre l'autosuffisance alimentaire et redevenir le grenier risicole de l'océan Indien que nous étions dans les années 70-80. Cette ambition est réelle et pour ce faire, nous avons besoin de l'expertise de tous et surtout des industriels. Madagascar comprend aujourd'hui 8 millions d'hectares de terres arables. Ce n'est donc pas l'espace qui manque, mais le potentiel de la grande île, comme vous le savez, est vaste, est immense. Vous savez, un bon père de famille est celui qui subvienne aux besoins de ses enfants. Et un bon chef d'État est celui qui s'assure que son peuple mange à sa faim. Nous avons tout pour l'exportation de nos produits agricoles, vu la position géographique de Madagascar, qui nous permettrait d'exporter dans les régions océan Indien et également vers d'autres zones géographiques. Sehatra tsy afa-misaraka fampandrosoana ny indostria indrindra taorian'ny toetra raha maro no lalovana izao tontolo izao izay nanery ny rehetra hitodika bebe koa amin'ny famokarana anatiny ilain'ny mponina amin'ny andavanandro. Anisan'ny nasongadin'ny filohan'ny repoblika nandritry ny Choiseul Africa Business Forum teto Casablanca ihany koa ny fametrahany ny indostria mpamokatra siramamy tao Mahajanga izay ahatonga antsika malagasy ahavita tena amin'ny famokarana siramamy amin'ny taona 2024. Compte tenu de la situation mondiale, tous les pays ont dû revoir leur stratégie de développement et cela a renforcé la nécessité d'accélération de l'industrialisation de chaque pays qui nous force à produire et à transformer localement tout ce dont la population a besoin. Les pays qui ont pu amortir le choc de ces crises sont ceux qui ont un tissu industriel fort. L'industrialisation locale, l'innovation agricole et le leadership des dirigeants sont nos munitions pour consolider notre force et notre bouclier pour protéger nos populations. La mise en place d'une usine de sucrerie à Madagascar témoigne notre volonté d'autonomisation pour Madagascar et c'est avec fierté que je peux annoncer qu'en 2024, nous serons totalement indépendants en ce qui concerne la production de sucre dans notre pays. Madagascar a déjà fait un grand bond et j'ai d'ailleurs reçu le trophée de l'industrie en Afrique décerné par l'ONUDI dernièrement. Ny antso ireo mpampiasa vola vonina iarasa Madagasikara arak'izany ny filoham-pirenena mba hiakatra anatin'ny wagon ny fampandrosoana ny Madagasikara. La grande île est une terre d'accueil, hospitalière et amicale. Notre population est pacifique, volontaire et dynamique. Madagascar est résolument décidé à prendre part à l'essor panafricain et émerger comme un territoire d'opportunités d'affaires à forte croissance et d'investissement. Nous avons un potentiel incontestable à devenir un grand pays dynamique. C'est pourquoi l'État malagasy, pour faciliter et d'accompagner la mise en œuvre des projets dans un climat d'affaires, invite tous ceux et celles qui veulent monter dans ce wagon ou train pour atteindre l'émergence de Madagascar. Sachez que vous êtes les bienvenus à Madagascar et je forme le vœu que Madagascar fasse partie de vos projets et soit le témoin de vos plus belles réussites. Ny sokatra ny maraina teo teto Casablanca ny andiany fahatelo amin'ny hetsika ara-toekareny Choiseul Africa Business Forum. Hetsika izay iaonany ireo mpisehatra amin'ny toe-karena maneran'ireo firenena 10 mahery avy aty Afrika sy Europa.
fotoana ifanakalozana sy hijerena ihany koa ny fomba ahafahana miara-miasa tsy aivina fa vahiny masaina manokana amin'ny Choiseul Africa Business Forum eto Casablanca Maroc ny filohan'ny Repoblika Malagasy Andry Rajoelina mpandraraha mpitantana orinasa malagasy no mandray anjara amin'ity hetsika ara-toe-karena lehibe ity tsy aivina fa tany Nice France no nanaovana ny andian'ny roa voalohany tamin'ny Choiseul Africa Business Forum sambany no nandray izany teto Afrika pia ity andiany 2024 teto Casablanca ity ny mpanjakan'ny Maroc Mohamed VI izay nosoloany ny lehiben'ny gouvernement marocanina tena. Manana fifandraisana miavaka ara-tantara Madagasikara sy Maroc satria Antsirabe no nanaovan'ny mpanjaka Mohamed V sesitany tamin'ny taona 1976 mbola mitoetra mandraka ankehitriny ihany koa izany fifandraisana eo amin'ny firenena roa tonta izany any amin'ny faritra Vakinankaratra nanamafy izany raha teo koa androany ny lehiben'ny gouvernement marocain fa anisan'ny firenena manana fifandraisana tena tsara amin'ny Maroc i Madagasikara. Fanady Adimy vola tsy ferinaritra eo amin'ny sariny Yando Razandraibe. Tsy mijanona amin'ny ara-toe-karena ihany fifandraisana Madagasikara sy Maroc fa misy fifamatorana ara-tantara ihany koa. Ankoatra matoerana nanaovan'ny mpanjaka Maroc sesitany tao Antsirabe mantsy dia tao Antsirabe ihany koa no nahalatsahany tavony ny Lala Amina izay zanaka vavin'ny mpanjaka Marocana Mohamed V. Mbola mitohy sy miamafy izany fifandraisan'ny firenena roa tonta izany izay marihana ihany koa amin'ny fananganana fotodrafitrasa goavana ao amin'ny faritra Vakinankaratra. Vous savez, à chaque visite au Maroc, je suis empli d'émotions. Je me rappelle les relations historiques qui lient nos deux pays, le Maroc et Madagascar. Comme nous le savons, Sa Majesté le roi Mohamed V a été accueilli à Madagascar comme chez lui durant sa période d'exil. Et d'ailleurs, la princesse Lala Amina a vu ses jours à Madagascar en 1954. Elle a fait ses premiers pas à Antsirabe, qui se trouve à 160 km de la capitale, qui est aussi ma ville natale. Ce souvenir demeure encore aujourd'hui dans nos cœurs. Les générations se suivent, mais l'histoire se perpétue. Cette période de la vie de la famille royale, qui a vu la naissance de la princesse à Madagascar, a encouragé Sa Majesté, le roi Mohamed VI, à matérialiser le renforcement du lien qui unit nos deux pays à travers la construction de l'hôpital mère et enfant et le plus grand complexe de formation professionnelle dans le secteur du tourisme, du BTP et restauration que nous allons inaugurer prochainement. No amafisiny lehibehan'ny gouvernement marocanina ihany koa izany androany nandritra ny fanokafana ny Choiseul Africa Business Forum teto Casablanca anisan'ny firenena manana fifandraisana tena tsara amin'ny Maroc i Madagascar hoy izy. Sa Majesté le Roi avait organisé une visite hautement symbolique à Madagascar en 2016, témoignant de l'importance accordée au développement des relations bilatérales entre nos deux pays. Madagascar est l'exemple de pays avec le Maroc, avec lequel le Maroc entretient d'excellentes relations historiques et économiques. Je remercie Votre Excellence d'avoir donné un éclat particulier à cet événement d'aujourd'hui. Tsy ho an'ny Maroc ihany fanambaran'ny filohan'ny Repoblika Malagasy ihany koa androany teto Casablanca fa fotoana izao hifanomezany Afrika tanana. I Afrika izay manana velaran-tany midadasika sy arena maro antony ataon'ny filoha Andry Rajoelina ao amin'ny kontinanta afrikana noho izany mba hisiany ny firaisan-kina mba hampifanakaiky ireo firenena aty Afrika. L'Afrique et l'océan Indien constituent une plateforme de coopération idéale pour relever ensemble les défis qui nous attendent. C'est-à-dire fluidifier les échanges régionaux et continentaux en misant sur notre proximité géographique et affinité culturelle. Il faut miser sur ce qui nous rassemble et non sur ce qui nous éloigne. L'histoire nous a appris l'importance de la coopération pour réaliser une relance économique rapide. Aujourd'hui, dans le contexte actuel, c'est incontournable car nous devons nous rencontrer
nous concerter, échanger pour manifester plus collectivement notre volonté et notre complémentarité économique. Dotée d'importantes ressources naturelles, minières, agricoles et démographiques, l'Afrique est au centre de l'économie mondiale. L'industrialisation de l'Afrique est un enjeu qui nous concerne tous. Notre solidarité à prendre en main le destin économique de nos pays est primordiale. L'Afrique est un grand continent imposant et riche. Vous le savez, le continent africain a une superficie de 30,37 millions de kilomètres carrés. 30,37 millions de kilomètres carrés. L'Europe, quant à elle, elle fait 10,6 kilomètres carrés. Et si je cite encore les États-Unis d'Amérique, qui s'étendent sur 9,8 kilomètres carrés, et la Chine, 9,6 kilomètres carrés. L'Afrique est la plus grande, et plus grande que l'Europe, que la Chine et les États-Unis réunis. L'Afrique possède 60% des terres arables non encore exploitées. Elle représente clairement l'avenir de l'humanité. Comme je l'ai souvent répété dernièrement, il est temps que l'Afrique se mobilise pour la génération future. Nous en avons les ressources et l'énergie. Le continent africain prospère et développé et à portée de main grâce à l'industrialisation de nos pays, accompagnée de formations adéquates, mais surtout de transfert de compétences. Izay fampivoarana miaraka ny Afrika izay raha teo no fampiresahana ireo mpisehatra ara-toe-karena rehetra mandritra ireo ady-hevitra tanterahana anatin'ity Choiseul Africa Business Forum ity. Ho an'i Madagasikara izay nasongadina manokana nandritra ity andiany fahatelo ity dia niompana tamin'ny sehatra azo amatsim-bola any Madagasikara na Invest in Madagascar ny fivoriana natao izay nahasarika ireo mpamatsy vola sy lehibe an'orinasa maro avy eto Afrika, Europe sy manerana ny Golf. Fampahafantarana izay mety hanokatra lalana ara-toe-karena goavana sy maro lafy ho an'i Madagasikara. Manana rena maro Madagasikara dia tombonoantsika moa izany ny fisian'ny tanora maro anisa nasongadin'ireo mpandray anjara 12 tamin'ny fifanankalozany Invest in Madagascar izany tao Casablanca. Nahasarika ireo mpisehatra maro avy aty Afrika sy Europa ny famelaberalana nentin'ireo mpandray anjara tao anatin'izany ary dia nanatrika ihany koa sy nanohana izany ny filohan'ny Repoblika mivady manamarika fa manohan'izay fisarihana ny mpamatsy vola avy aty Madagasikara izay ny filoham-pirenena fanadihadiana. Mifanindran-dalana amin'ny fanasana manokana ny filohan'ny Repoblika Malagasy Andry Rajoelina dia nisongadina ihany koa i Madagasikara nandritra ny hetsika Choiseul Africa Business Forum. 12 ireo mpandray anjara ny solotenan'i Madagasikara izay avy amin'ny sehatra miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana, eo amin'ny sehatra ny fizahantany, ny fandraharahana, ny teknôlôjia vaovao sy ny maro hafa. Sehatra goavana ahafahan'ny mpamatsy vola miara-miasa Madagasikara ny fandaran'asa nasionaly fiariana izay tetika asan'ny filohan'ny Repoblika ho famoronana sy ahafahana manome asa mendrika ho an'ny Malagasy, hoy ny sekretera mpanatanteraka ny fandaran'asa fiariana. Donc pour moi, je pense que le challenge et ce que je voudrais vous dire aujourd'hui, chers investisseurs, c'est que nous voulons être à vos côtés. Fiarine vous souhaite être à vos côtés, c'est-à-dire si vous avez un projet très simple, on doit nourrir 26 millions d'habitants. Nous sommes très très loin de l'autosuffisance alimentaire. Nous sommes actuellement, nous avons un gap de 500 000 tonnes de riz par an. C'est très important. Nous avons un gap de 110 000 tonnes de sucre. Nous avons un gap de 180 000 tonnes de lait. Il y a de la place. Nous vous invitons à venir à Madagascar. Nous sommes prêts à vous aider à travers les agrégations, à travers les coopératives, vous mettre à votre disposition les matières premières nécessaires et vous venez avec votre usine, vous installez votre usine et on travaillera ensemble pour pouvoir nourrir les 26 millions d'habitants dans un premier temps, mais dans un deuxième temps, il a été mentionné tout à l'heure, nous faisons partie du COMESA, nous faisons partie de la SADC, nous faisons partie de la COI, des éléments et un organisme très important
que nous pouvons aussi fournir. Madagascar, c'est 8 millions de terres arables. On a été gâtés, comme on a dit, par rapport à la nature, par rapport au tourisme, mais nous, on a été aussi gâtés par rapport à la nature, par rapport à l'agriculture. Anisany andray anjara tamin'ity Invest in Madagascar ity ihany koa ny Nutri7 izay vondrona mpiara-miombon'antoka amin'ny fikambanana FITI tarihany vadin'ny filohan'ny Repoblika Ramatoa Mialy Rajoelina anatin'ny tetikasa Nutri-Sud izay mpamokatra fanampin-tsakafo ho an'ny ankizy hiadina amin'ny Kere any Atsimo. On est présent à Madagascar depuis plus de 10 ans avec notre partenaire, le groupe Bazan, donc qui fait partie de ce réseau-là. Et depuis 2 ans maintenant, grâce à un partenariat avec la Fondation Mérieux et l'association FITI, on a pu créer une usine de compléments nutritionnels à Fort-Dauphin pour répondre aux besoins dans les cantines scolaires. Alors, les 3 points, si je devais en choisir, c'est que bien que ça ait été dit, il y a encore beaucoup de choses à faire. Il y a un vrai tissu industriel qui est déjà présent à Madagascar et une culture des affaires. Donc, investisseurs, quand vous venez, vous arrivez, vous avez des vrais entrepreneurs en face de vous. Alors oui, à l'image du président, des forts négociateurs, mais c'est vraiment pour le bien du pays. C'est un pays également qui est safe, c'est-à-dire que vous pouvez y aller, vous pouvez envoyer vos collaborateurs, vous pouvez aller dans l'ensemble du pays sans problème sécuritaire, et ça, pour le voir dans d'autres pays, c'est quelque chose de plus en plus rare, donc ça y participe beaucoup. Et le dernier point sur lequel vraiment je voudrais insister, bien que ce soit le cas dans, je pense, l'ensemble des pays et peut-être plus fortement en Afrique, ce que j'ai pu voir à Madagascar, c'est que si vous avez les bons partenaires, et ça a été notre chance à nous sur les différents projets, rien n'est impossible. Pour prendre l'exemple de ce projet à Fort-Dauphin, en l'espace de 6 mois, on a construit une usine, on y a fait venir des containers usines avec les équipements à l'intérieur, et pas à Tana, mais à plus de 800 km de la capitale, dans une zone assez reculée et où encore beaucoup de choses restent à faire. Et donc là, on va pouvoir soutenir 400 000 enfants en apportant ces produits de cantine scolaire. Donc voilà, tout est possible, et maintenant on va sur l'agriculture, on va travailler sur la filière agricole, faire en sorte que Madagascar redevienne un des pays exportateurs d'arachide de qualité dans le monde. Donc voilà. Ireo ny solotena nisehatra tsy miankina dia nanamafy fa tsy sarotra ny fananganana orinasa ao Madagasikara. Ny fanatrehan'ny filohan'ny Repoblika mivady teto ihany koa dia antoka lehibe manamafy ny fahavononan'ny fanjakana malagasy anampy amin'ny fanamorana ny fampiasam-bola ao Madagasikara sy ny fiarah-miasa eo amin'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina. Tsy ireo mpisehatra mivantana amin'ny tontolon'ny fandraharana sy fampiasam-bola ihany, fa na ireo mpanao gazety marokanina sy avy amin'ny firenena maro ihany koa aza dia liana sy nanaraka akaiky any Madagasikara. Izay mahakasika ny fiheverana eto an-toerana kosa isika tao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity, tsy nitetika asa lehibe ihany no andraikitry ny sekretera mpanjakana misana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponena, fa andraiky ny haingo ny fanatanterahana tetikasany fotony miatraika mivantana amin'ny fiainan'ny vahoaka amin'ny andavanandro. Tafiditra ao anatin'izany moa ny fanamboarandreo lalankely eny amin'ny boriboritany fahadimy izay tsaraina ka tonga nijery sy nanomboka ny asa tamin'ny fomba ofisialy ary androany tolakandro ny sekretera mpanjakana misana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana. Nateraka Tomavo, sa Sylvain Sisetra, Andrianambo. Lalankely fifamezivezen'ny mponina amin'ny andavanandro ary manamora izany fifamezivezena izany ny fanamboarana sy ny fanatsarana azy. Varatra dia malama be kosa aloha midina amin'ity malama be. Ohatra zao manao kapa malama dia migorisagorisa zao tsy fahavaratra zao za tena malama dia malama mihitsy ny lalana. Nisy ombam-bahoaka no mitondra izay feon'ny vahoaka izay eny amin'ireo tompon'andraikitra mahefa toy ny sekretera-mpanjakana misana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana, indrindra amin'ny fanamboarana ny fodrafitrasa ety fotony tahaka izao. Ny fieritreretan'ny olona zany matetika teny hoe raha tsy manao zavatra ngeza be foana izay vao vonona, kanefa ny ekeka matodratrano hitantsika amin'le sary ohatr'izao zao na izay raha nangataka tsy niekitrehitra hoe ohatrohatr'izao izy io, nefa zao dia izay no tia nampitaina hoe tafitanay. Mandidina izay resaka fotodrafitrasa izay hatrany fokotandro amin'ny
2020 ao amin'ny bobotany fahaenina no nisitraka nitetika asa lalakely tao anatin'ny 3 taona. Androany ny famarana ny fanolorana ny asa vida manontolika Fokotany Ambomandroso Betafo Ambomiadana Atsimo no nanatanterahana izany. Mbola afaka manao fangatahana ireo Fokotany hafa tsy mbola nisitraka nitetika asa lalakely raha nambariny ny solombam-bahoaka IRD voafito tao amin'ny bobotany fahaenina. Fanadiadiana. Nampijaly ny ponina nandritra ny taona maro ity lalakely eto Ambomandroso ity, indrindra rehefa fotoam-pahavaratra. Iry zao tery zao antsana be mihitsy ery akaikin'ny fiangonana katolika tery. Dia le io antsana be io lakan-drano nefa ny avana. Io izy zao mbo vita taloha na vavako amin'ny katolika raha mijaly mihitsy zara fa misy lalana kely fotsiny. Na mandeha amin'io ara dia mampianjera sady rehefa avy ny orana dia mijaly be. Komina 4 teto Antananarivo no nisitraka nitetika asa lalakely ka isan'izany ny eto Amboriboritany fahaenina. Nanomboka ny taona 2024 nitetika asa. Fangatahana nataon'ny Fokotany, narahina fitsirihana nataon'ny komina no nahafahana izy ireo nisitraka izany. Dia soniavana ny Fokotany dia hoetiny eny amin'ny délégué. Dia ry zareo no mitondra azy eny amin'ny manamarina tena marina zany sy ny rehetrarehetra. Dia hoetiny eny amin'ny AGETIPAL izy dia mandeha eny amin'ny ministère any dia ohatr'izay zany ny procédure fanaovana nytony lalakely tony fa tsy tonga dia le hoe ity atao, ity tsy atao. Ho an'ny teto Ambohimanarina dia Fokotany 2020 no nisitraka nitetika asa ary foto-drafitr'asa 700 no vita tamin'izany. Misy canal lalakely araka ny lalakely azy dia tetezana indrindrindrindra ny tohatra escalier zao hitantsika zao. Isaorana ny fitondram-panjakana ny sy ny mpamatsy vola nanao an'izany. AFD ny miara-miasa moa zany dia ny aménagement de territoire na ny fanajariana ny tany, ao ny AGETIPA, ao ihany koa ny Inframady na ny GRIT, ao ihany koa ny entreprise manao ny asa moa zany, ny Colasy sy ny tariny. Zay fandrombonandretra ny chef Fokotany moa zany koa ao anatin'izany no anisany nanoro hoe tony lalana tokony atao. Raha ny fanazavana trano dia efa manomboka ihany koa nitetika asa lalakely andiany faharoa eto amin'ny Boriboritany fahaenina. Fanidina 700 ariary ny kilao ny lafariny eny an-tsena raha oharina tamin'ny 9 volana lasa zay. Tsy niakatra intsony kosa nefa ny vidin'ny menaka kashte hitantaratra amin'ireo fa dia mihamaro toerana hatrany ny vidin'ny kojakoja ilain'ny malagasy amin'ny andavanandro. Raha ny fanazavana ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa, ny fanaraha-maso ny vidin'entana ary eny anivon'ny tsena hatrany sy ny fampirarahana amin'ny mpivarotra mpamongady no ifehezana ny vidin'entana raha ny fanazavana hatrany. Sa Sylvain Sinjara Randriantsy. Eto amin'ny komuna Ivato, 230 ariary ny vidin'ny kilao amin'ny lafarinina ankehitriny. Mbola tsaroany rehetra eto nefa fatafakatra hatramin'ny 930 zany tamin'ny volana Martsa lasa teo. Tsy nahitana fiakarana intsony koa ny menaka kashte zany hoe nitoetra ho 507 ariary ny litatra hatramin'ny volana Martsa no makaty. Manapirofo fa efa manomboka midina sy mihamaro toerana ny vidin'ny kojakoja tsy afa-misaraka amin'ny andavanandro ny malagasy. Ny fidinany izay miainga eny amin'ny mpamongady raha ny fanadihadiana ary mety efa mivantana amin'ny vahoaka rehefa voahaja ny lalana amin'ny fifaninanana sy ny fiarovana ny zon'ny mpanjifa. Zay moa zany tenenina teo hoe le any amintsika samyntsika matetika mitranga ilay olana e. Tsika samyntsika matetika mahatonga an'ilay izy tsika samy vahoaka reo, tsika le mpamokatra, mpivarotra, mpanjara, mpamongady, any le olantsika matetika dia hita mihitsy le izy hoe misy fanarotana samihafa samyntsika ihany. Dia any zany raha ohatra ka itsika zany mifampitsindry dia mba midiny io e. Ifehezana trano ny vidin'entana ihany koa ny fidinana ifotony ho fanaraha-maso raha ny fanazavana. Fotoana hitakiny ministera mivarotra sy ny fanjifana ny faktiora, ny fametrahana ny vidin'entana eny anivon'ny tsena, ny fanarahana fanampin'izay ny vidin'entana araka ny tokony ho izy. Ny sy fidinana moa zany izay nataoka ny zavatra tsapa sy hita zany dia maro toerana ny vidin'ireo entana ilain'ny mpanjifa amin'ny andavanandro. Tao anatin'ny fidinana ihany koa dia natratra zany izahay famarotana entana lany-datsy ka dia nandray sady ny fepetra mifanaraka amin'izay. Ny ankoatran'izay dia tsara koa ny manamarika fa ny fisafona zany dia entina hatrany anabeazana ireo mpivarotra zany mba anarahana ny lalàna velona. Ny antso hatrany ny mponina mba ho sarotiny amin'ny fanarahan'ny tsena ny fenitra sy ny lalàna ihany koa ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa. Eo ihany koa ireo mpivarotra izay tokony hitaky hatrany taratasy ara-dalàna eny anivon'ireo mpambongady.
eo ampelzy ny fahasalamana nanatanteraka fitsidihana ara-pomba ofisialy ministry ny fahasalamam-bahoaka atetsy Amboda androany ny mahasovio amerikana vaovao miasa somonina eto Madagasikara noresahana nandritra ny fionana ny ijerena ny fomba ahafahan'ny gouvernement américain manampy Madagasikara amin'ny lafiny ara-pahasalamana efatra amin'izay moa no mpiara-miasa Madagasikara eo amin'ny lafiny ara-pahasalamana ny gouvernement américain amin'ny alalan'ny USAID isan'ny mpamatsy vola lehibe a Madagasikara amin'izay lafiny ara-pahasalamana izay ihany koa ny gouvernement américain fanazavana fanampy izy io moa miainga foana amin'ny programme mpanjakana momba ny lafiny ara-pahasalamana ny iangan'ny resaka programme amin'ny firenena anankiroa ohatran'izao dia amin'izao fotoan'izao dia ao anatin'ny programme ny fanjakana ny verirany fahadimy-andriamatoa filohan'ny repoblika Andry Rajoelina ny hoe fahasalamana ho an'ny daholobe izay tsy hanavana sokajy taona ao anatin'izany dia mijery ny fahasalaman'ny reny fahasalaman'ny zaza fahasalaman'ireo olon-dehibe ny momba ny resaka fandrindrana fiainam-pianakaviana momba ny resaka ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo dia ny resaka koa izay momba ny mety hanampiany ny gouvernement américain ny ministère fahasalamana amin'ny alalan'izay USAID izay ny amin'ny resaka ady amin'ny aretina mifindra indrindra satria amin'izao fotoan'izao dia betsaka ny aretina mifindra izay ny vaovaovao satria simba ny tontolo iainana dia lasa misy aretina vaovaovao izay mipoitra foana zany anatiny eny dia mba ahafahana manamafy kokoa n'izay fiara-miasa izay nandalovany teto ary ahafahana mijery hoe ahoana ny fomba azoana vokatra tsaratsara kokoa. Izao koa sarisika dia anaraka ny publi reportage. Efa tsy izy vina maro intsony ny anjatiana beauté raha eo amin'ny fampianarana amin'ny fanaovana ny taovolo sy ny tarehy ary ny zaitra. Efa misokatra indray izao ny fisoratana anarana ho an'ireo izay maniry ny hianatra ny manodidina ny taovolo sy ny tarehy ary ny zaitra. Anjatiana beauté dia fitoerana fampiofanana arak'asa momba ny taovolo ny aendrika ary ny taozaitra ary mikarakara ihany koa izay eo amin'izay sehatry ny taovolo sy ny tarehy izay. Amin'izay sehatry ny fiofanana arak'asa izay dia mbola mitohy hatrany ny fisoratana anarana ho antsika izay te hianatra momba n'izay taovolo ny aendrika ary ny taozaitra izay. Misy ny fidirana manaraka amin'ny faharoa volana novambra izao fahatelo ary ny fahaefatra. Ny fiofanana izay aranao ato aminay dia ara-panjakana. Ny traikefa izay anananay dia efa ampy tsara izarana ho antsika izay te handala izay asa izay. Ny tanjona ao anatin'izay fiofanana arak'asa izay dia mba hananany tsiraray asa avy hatrany mba ahafahany miasa maleo tena eo ihany koa afaka miasa ianao amin'ireny toerana manao izay asa izay. Eo amin'izay fiofanana izay ataony ankizy ato aminay izay dia azo antoka tokoa ny fiofanana. Ahitana fombiazana tanteraka satria dia mahay tsara daholo ny mpianatra rehetra izay miofana ato amin'ny anjatiana formation. Ny toerana misy anay dia ety Avaradoa ampitany Sidexoi. Raha teo amin'ny lafiny fampianarana afa-po ireo mpianatra. Ny anarana teto avokoa mantsy ny pitsopitsony maro momba ny aendrika sy ny taovolo. Tonga na safidy hoe aty amin'ny anjatiana beauté ny anao formation satria ato sady matianina fampianarana. No agré par l'État. Ny fampiofanana tsara, mahafinaritra ny zavatra nataoko zao coiffure dia ohatr'izao dia efa be dia be ny zavatra efa vita nandritra izay fotoana embolana ny anarako izay. Tsy ireo mpianatra ihany fa tena mahatsiaro afa-po ihany koa ireo mpanjifa. Zareo mahafinaritra mandray olona be zareo. Ny atao amin'ny anjatiana beauté dia mahafinaritra tokoa satria namonjy amin'ny anniversaire dia za efa mpakato dia hitako hoe tena mahafa-po tokoa zavatra ataony zareo. Ho an'ireo izay liana nanentana ny avy ao anivon'ny anjatiana beauté ho tonga any amin'ny toerana misy azy ireo. Tongava ty amin'ny anjatiana beauté fa ho afa-po nareo na hianatra ianao na hikarakara ianao dia ho afa-po ianao amin'izay asa izay ny toerana misy anay ety Avaradoa ampitany Sidexoi. Misy ny cours normal misy ny cours accéléré afaka misafidy tsara ianao miankina amin'izay fotoana mampahafaka anao izay eo ihany koa ny sarany dia miankina amin'izay cours raisinao izay. Ho anareo izay mbola tsy mahafehy tsara ny asa dia afaka mandala ihany koa nareo atao amin'ny anjatiana formation.
fa manomboka androany ny salon international de l'habitat andiany faefatra amby roapolo eny amin'ny parc des expositions forelo tanjombato ahatra efatrandro ny hetsika hitandro mpisehatra rehetra amin'ny lafiny fananganana trano ny tao-trano ny haingo-trano sy manodidina izany ary dia miany hetsika ihany koa ny sekretera mpanjakana misahana ny tanana vaovao sy ny toeram-ponenana ary anisan'ny tafiditra ao anatin'ny hetsika amin'ny ity andeha amin'ny faefatra amby roapolo ity ny fisian'ny latabatra boribory resana ny mahakasika indrindra ny toeram-ponenana fanadihadiana. Androany no nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ny salon international de l'habitat andiany faefatra amby roapolo karakarain'ny agence première ligne eo ambany fahiny ny sekretera-mpanjakana misahana ny tanana vaovao sy ny toeram-ponenana. Ahitana ireo mpisehatra rehetra amin'ny toeram-ponenana, ny tao-trano sy ny fananganana trano ary ny sehatra samihafa. Mahita eo amin'ny 500 eo ny trano eva izay ahitantsika ny sehatra isan-karazany moa zany hoe ahitantsika ireo banky ahitantsika ihany koa an'ireo kojakoja izay ilaina ao tokantrano zareo ao anatin'ny immobilier sy ny mobilier hitantsika ihany koa amin'ny resaka conférence maro isan-karazany izay iarahana amin'ny zareo ao amin'ny sekretera-mpanjakana misahana ny nouvelle ville moa zany sy ny ordre des architectes dia mandritra ny efatrandro ny hetsika manomboka androany ary tsy farana raha tsy amin'ny alahady ho avy izao. Anisan'ny plateforme anankiray ngeza be zany izay tamin'ity taona ity nampiavaka azy ny rahanay ny asa miaraka amin'ny zareo ao amin'ny nouvelle ville. Izay fiaraha-miasa izay efa nanomboka tamin'ny herintaona moa zany dia mbola nitohizanay amin'ity taona ity. Fiditra ao anatin'ny fiaraha-miasan'ny agence première ligne mikarakara ny hetsika SIH ihany koa ny fanamorana ny fifandraisan'ny sehatra tsy miankina sy miankina amin'ny fanjakana. Amin'ity andiany faefatra amby roapolo ny salon international de l'habitat ity dia misy ny conférence manokana momba ny tontolon'ny toeram-ponenana izay karakarain'izy ireo raha mipitso. Izahay no mitondra ny mpiantsehatra na ao anatin'ny secteur privé dia zareo ao amin'ny fanjakana miahy moa zany mitondra ny traikefany ihany koa ary rapitso dia tangosazy satria misy hetsika andatabatra boribory zany karakaran'ny zareo reo dia ho an'ireo izay ampiatsehatra ao anatin'ny resaka agence immobilier rehetrarehetra dia asaina sahady ho avy anatrika satria misy conférence lehibe izay anatsonony zareo an'ireo mpiantsehatra rehetra ireo moa zany na ato amin'ny salon izy na tsy ato na efa na mbola vao manam-paniriana fotsiny ary dia anetana anareo hoe tongava aty amin'ny habitat fa misy an'izay conférence azotsika atao hoe voalohany izy ity fa ho tohizan'zareo foana satria ataontsika hoe fa tamin'ity taona ity moa zany ny fiaraha-miasanay faharoa fa anisan'ireo sehatra tena mbola mila ampiroboroboana sy omena lanja eto amintsika ny sehatry ny toeram-ponenana izany indrindra no antom-pisian'ny sekretera-mpanjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika hanamorana ny fahazoan'ny vahoaka malagasy ny toeram-ponenana mifanaraka ny toe-bolona ny tokantrano sy avy amin'ny tsy ny any amin'ny toetany ary ny faritra tsirairay misa 750 amin'izao fotoana izao ny trano fonenana efa naorony fanjakana ary amorosatra moa ny fanatanterana izany ny tanjona dia androrona trano fonenana mahatratra any amin'ny 4 alina manerana ny nosy nateraka Kotomavo sa Sylvain Setra Andrianabo. Raha ho an'andrenivohitra manokana saika natsasa-manilan'ny mponina eto dia manofa trano avokoa raha ny fanadihadiana ary ny 70% ny ireo trano miorina no tsy manaraka ny fenitra amin'izao fotoana izao. Araka ny tatra nataon'ny ONU Habitat ihany koa dia 7 alina no filana amin'ny toeram-ponenana eto Antananarivo. Noho izany ho fanatsarana sehatra ny toeram-ponenana io tafiditra ao anazy ny programa nasan'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny sekretera-mpanjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana ny fananganana ny fanamorana ary ny fanatsarana ny tanan-dehibe. Ao anatin'izany ny fampisitrahana ny toeram-ponenana ho an'ny vahoaka malagasy rehetra araka ny teti-bolany. Ho an'ireo olona izay tsy mba afaka miditra ao anatintsika hoe tsy mpiasa mpanjakana tsy mpiasa ny orinasa ao anatin'ny vente location mahazo crédit immobilier ny banky dia nanao totra vaovao fitondram-panjakana izay hevitra Andriamatoa filoham-pirenena hoe anao an'ilay auto-tsika zany hoe un titre un logement fanjakana hijery tany malalaka eran'ny ville eto Madagasikara anisy lalana anisy jiro anisy rano dia
hanome tany ho an'ny tokantrano rehetra ka ny olona ihany manorina azy dia izay programmanao auto construction zay efa mandeha ary amin'ny herinandro ambony io dia atompontsika ny Antananarivo any Tsiafa efa misy eo amin'ny quelques hectares anomboana azy eo dia anaraka daholo ny any amin'ny faritany satria ezaka angezabe nataon'ny fanjakana amin'izao ary napetraka amin'ny filoham-pirenena dia ilay tahiry-tany ho an'ny fanorenana satria sarotra dia sarotra ho an'ny tokantrano malagasy ny mahazo tany. Ankoatra ny tetikasa titirairay trano firenena iray efa mirosy ihany koa ny fanatanterahana ireo tetikasa hafa. Raha 27 ny trano vitantsika tanan-dehibe sy ambanivohitra satria misy koa ilay tolotra ataontsika any amin'ny zone côtière sy ny toerana ambanivohitra. Any amin'ny faritra atsimo zao dia misy an'ilay titravert izay ampiarahantsika koa manao habitat fanaraka amin'izay fa any amin'ny faritra ambany cyclone dia manana an'ilay trano case traditionnel amélioré mataty cyclone atsika amin'izao fotoana izao efa misy 450 vita manakara 50 koa mananjary dia hita hatrany amin'ny 700 alohan'ny farany taona. Zany hoe tsy aty amin'ny tontolon'ny tanan-dehibe ihany fa na tontolon'ny ambanivohitra. Namafisy ny filohan'ny antenimiran-dolona ihany koa nandritry ny hetsika izay natrehan'ny rotonta teto Tanjombato androany fa tafiditra tanteraka anatin'ny kolontsaina malagasy ny fananganana trano ary efa manao ny ezaka rehetra ny fanjakana malagasy amin'ny fampisitrahana izany ho an'ny vahoaka. Ny malagasy raha anao tahiry izy na hikarakara ny zanany izy na hikarakara ny retraiteny izy dia trano no ataony. Ka zavatra hitantsika ngamba ny tamin'ireny période crise reny, ny confinement reny ny sehatrasa rehetrarehetra, ny secteur d'activité rehetrarehetra dia tena nkorosofahana daholo fa tsy ny sakana amin'ny malagasy zany tsy hanao trano. Ary amin'izao fotoana izao dia araka ny voalazan'Andriamanitra misy tena miroborobo ny fanaovan-trano amin'izao fotoana izao ary voafanombohany fotsiny izao fa betsaka ireo ezaka mbola ho atao. Miara-miasa amin'ireo sehatra tsy miankina ihany koa ny sekretera-panjakana amin'ny sahana Antananarivo sy ny toeram-ponenana anafainganana ny fanatanterahana ireo tetikasa momba ny toeram-ponenana ireo. Eo ambavao ny tsy fandriam-pahalemana kosa indray dia mitaraina manoloana ny firongatra ny tsy fandriam-pahalemana toy ny Sinto Mahery sy ny Arpos ireo mponina ambodiny sotro sy manodidina intelo isan'andro farafahakeliny no misy olona voaendaka eny amin'iny fatriny. Arak'izany ary dia miantso ny mpitandro ny filaminana ireo mponina an-toerana hijery akaiky ny zava-misy. Felina Kotorisolo, Yasina Rafalinjanary. Miorohoro tanteraka amin'ny fanendahana sy ny Sinto Mahery ireo mponina eny ambodiny sotry sy Aigle Noir sy ny manodidina iny. Tsy mifidy fotoana anaovana ny asa ratsy ny rejolahy fa na atoandro be nanahary na alina na maraina dia hainoana olona voaendaka mikikika miantso vonjeo foana eny an-toerana. Mandeha andiany 3 hatramin'ny 5 eo rejolahy ary ireo mpiantsena no tena lasibatra ireo mpanao ratsy raha ny fitantaran'ireo mponina. Dia milamina mihitsy eto amin'ny tsena eto raha ny ankapobeny satria indraindray ny mpitandro filaminana any atsimo any dia zalahy dia avaratra aty manao ny ataony dia misy fotoana moa zareo tsy maintsy ohatra hoe miala kely eo na mandeha misakafo na ohatra izany dia iny zalahy fotoana manararoatra indray rehefa manana indray le petsena mandeha mividy zavatra ao tena araroatiny zareo rehefa le manana misy 5 lahy ohatra izany zareo dia miaraka amin'ny zava-maranitra izay nkeny mahilana anazy. Grave dia grave mihitsy sécurité ety anay petsena maka entana mijaly mihitsy manafana vola mihitsy vao makety tena tsy matahotra mihitsy izy misitona betabe izy fa manao pasipasy izy rehefa maka ohatrany alain'ilay olona ny anao dia avy eo misy pasiny dia mitsoka daholo. Tsy milamina satria raha hoe maraina manomboka eo amin'ny 5 sasany izany mandra-pahatokany amin'ny enina eo izany dia misy manao Sinto Mahery foana ety fa rehefa diladilan'izay izany vory ilay olona dia tsy misy tsony le izany. Taloha izany tena hoe na amin'ny 6 ary dia tena mitondra antso mihitsy zalahy ety ka tena izay mandaly rehetra. Matahotra mivalifaty ireo mpivarotra sy ireo mponina eny an-toerana ka tsy samy toroka sy manampy raha sendra mahita olona voaendaka raha ny filazan'izy ireo. Efa misy hoy izy ireo ny mpitandro ny filaminana manao ny asany saingy tsy ampy izany antony mampirongatra ny asan-jiolahy toy izao. Mpitandro filaminana efa manao izay tratry ny heriny mihitsy zareo eo atsimotsimo izany efa tsy dia tapaka ery amin'izao fidira atsimo ery efa misy mpitandro filaminana foana fa ohatrany tsy dia maharaka ilay izy fitarainana izany hoe tokony mba nana satria na dia avy amin'izany ary an'izao na le mpividy zavatra atao raha miavitsy amin'le matahotra an'le fandriam-pahalemana. Fanangatana izany mba tokony mba hisy polisy na ohatran'izany mba manara-maso. Etsikilan'izay nanambara ny komisaria eny an-toerana fa efa misy ny paikady amingorana ireo mpanendaka sy mpanao Sinto Mahery izay raha ny fanazavana.
lafim-baovao hafa atsaraina ny fitantanana ny volam-bahoaka mba tena hipaka kokoa amin'ny vahoaka ny fandrosoana. Araka izany dia nisy ny atrikasa no tanterahana tetsy Anosy. Nijerena akaiky ny tomban'ezaka ireo ministera rehetra no tarihan'ny sekretera jeneraly ny gouvernemanta nandraisan'ireo fiarahamonim-pirenena ny parlementaira ny fitsarana misahana ny fandaniam-bolam-panjakana sy ny mpiara-miombonantoka anjara. Nampahafantarina ihany koa tao anatin'izany ny paikady vaovao izay apetraka. Rojo Christelle sy Yves Chanel. Ho fanatanterahina amin'ny politika iadina amin'ny fahantrana entina mampandroso a Madagasikara dia anisan'androany ny atrikasa nijerena akaiky ny tomban'ezaka teo amin'ny fitantanana volam-bahoaka eny anivon'ireo ministera. Lesoka hita hatramin'izay ny tsy fahaizana mandrindry izany sy ny tsy fanajana ny lahara-pahamehana mba hamaly ny filan'ny vahoaka amin'ny ankapobeny. Isan'ny pakiady apetraky ny comité interministériel de pilotage des réformes des finances publiques ho fanarenana izany ny fanasarana ny rafi-pitantanana ny volam-panjakana. Tsy mihitsy isika ny fanatanterahana an'ireo tetika maro samihafa anatsarana ohatra ny any amin'ny sehatry ny ataontsika hoe fitantanana ny etra, fitantanana ny ataontsika hoe ireo fifanarahana maro samihafa miaraka amin'ny mpamatsy vola mpiara-miombonantoka amin'ny Madagasikara. Eo ihany koa ny fijerena ifotony ny filana maika, fiantrehana indrindrandrindra ireo zavatra maro samihafa izay ateraky ny ataontsika hoe mety zavatra miseho maneran-tany misy fiantraikany dia Madagasikara. Eo ihany koa ny fijerena ny lahara-pahamehana amin'ny fititsiana ny volam-bahoaka. Niarahana ny asa tamin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena ny famolavolan'io fanavaozana io. Ny taona 2024 no isy ny tomban'ezaka manaraka mahakasika izay fitantanana ny volam-panjakana izay. Fanotanterahany tany Kigali Rwanda ny 12 ka hatramin'ny 21 volana oktobra lasa teo ny fivorian'ireo parlementaire maneran-tany na ny session de l'union interparlementaire indiany 17 am'zato ary dia nanana solotena nanatrika ny fivoriana tany antoerana ny anteny mera-pirenena ny fandinihan'ireo teo zava-misy maneran-tany ny fifanakalozana sy ny fanamafisana ny fiara-miasa amin'ireo firenena samihafa ireo ny tena anisany ny songadana andritra ny fivoriana araka ny tatra nataon'ireo solombavahoaka ny Madagasikara izay ny solotena ny firenena malagasy nandritra ny fivoriana. Ramanjatovo Anjara Rajaona Relo. Ny solombavambahoaka ny Madagasikara Rakoto Malala Miartso voafito amin'ny distrikana Batolampy sy ny solombavambahoaka Edizara voafito amin'ny distrikana Vohimar ireo no solotena ny anteny mera-pirenena malagasy niatrika ny fiaonana ara-potoana teo amin'ireo parlementaire maneran-tany izay natao tany Kigali Rwanda. Tanjony amin'ny fiaonana ara-potoana ny parlementaire ny fametrahana ny fandriam-pahalemana maneran-tany sy ny fampandrosoana ka antony nametrahana ho lara-pahamehana ny fandiniana ny ady amin'ny Rosia sy Ukraine. Io ny tatra nataon'ireo solotena malagasy niatrika ny fivoriana tany an-toerana napetraka ho lara-pahamehana ihany koa ny fandiniana ny mety ho fiantraikany fiovaovan'ny toetrandro. Maro ladinika izay nototosaina tany ary ny fampijerena eo fijerenan'ireo point d'urgence izay hitantsika raha malala ny ray voalohany dia ny adiny Ukraine sy Rosia. Eo ihany koa ny zavatra misy ateraka ny fiovaovan'ny toetrandro point d'urgence izay tena hoe mafy dia mafy satria ny tanjon'ny union interparlementaire dia ny ametraka ny fandriam-pahalemana sy filaminana eran-tany ary mba hahafahan'ny vahoaka misitraka atao hoe fampandrosoana izay tena mendrika ny tsirairay isam-batan'olona. Na izany latsika nefa dia nanandratra avy ny firenentsika ihany koa ny ditany izay nametrahana teboka maromaro satria dia anisany voakasika ao anatin'izay fiovaovan'ny toetrandro izay i Madagasikara. Fiovaovan'ny toetrandro dia miteraka olana eo amin'ny fambolena. Raha antsika mahita zany fa ny amin'ny taona ho avy dia atahorana ny mety haharatsy ny vokatra eto amin'ny firenentsika ka teo no nampitana tamin'ireo tompona andraikitra rehetra any amin'ny firenena rehetra izay miara-miasa amin'ny Madagasikara ny fisian'izay fiovaovan'ny toetrandro izay. Nanamafy nisy ny fiaraha-mientana ao amin'ny fampandrosoana ny filoha Rwandais nandritra ny lahanteny tao anatin'ity fivoriana ity raha nitatra nataon'ireo delegasiona malagasy hatrany. Raha ho an'ny Madagasikara manokana dia misy ny tetikasa ho tanterahany eo amin'ny sehatry ny angovazavazana sy ny fahasalamana. Io no vokatry ny fifanakalozana. Misy ny tetikasa
izay natolotron-jareo raha nagnambara zareo fa maro ny système azo atao satria ny any aminareo dia misy ranomasina ary misy oranandro misy ny enandro afaka misy stock tsara ny makasika sehatra ny herinaratra zay ary agnatin'izay koa misy koa manitetikasa vaovao amin'ny alalan'ny hôpitaly manara-penitra izay vatsiany britannique. Voaresaka nandritra ity fivoriana ity ihany koa ny mahakasika ny zon'olombelona, ny demokrasia ary ny miralena. Ireo mazisaka avy any amin'ny faritra no anoisantsika ny fampahalambavao tena komamy fotoanantsika rehetra ho amin'ny rapitso indray. Veloma tompoko. Miankina amin'ny mpampianatra no ahatrarana ny velirano fahefatry ny filoham-pirenena fanabeazana tsara kalitao ho an'ny zaza malagasy. Tsy maintsy mandalo fiofanana avokoa araka izany ireo mpampianatra voaray ho mpiasam-panjakana. Hampakarana an'le tamin'ny fampiofanana dia notolorana tablety sy boky omaly ireo mpampianatra manaraka ny fiofanana mandritry ny roa taona eto amin'ny CRINFP Antsirabe. Fileta aloha ny fiofanana satria zay tenintsika zay hoe fatsina fitaovana izy ireo ary ny mpampiofana koa dia eo mandritry ny roa taona manao izay fampiofanana zany. Ary izay moa ny politika ny fanjakana ankehitriny. Ny mpampianatra rehetra zay ho raisina ary voaray ho mpiasam-panjakana na mpianatra ty amin'ny préscolaire na amin'ny primaire na amin'ny collège na lycée dia tsy maintsy mandalo fiofanana avokoa. 7 ireo mpiofana eto amin'ny CRINFP Antsirabe ka ny ankamaroany dia avy amin'ny toerana lavitry ny renivohitra na zone 2 sy zone 3. Mitsinjo azy ireo ny fitondram-panjakana ka natao mifanaraka amin'izany fitaovana natolotra ahafahany manaraka ny fiofanana ampitaindavitra. Tablety zay omena azy dia nampiarahana amin'ny power bank zay chargena amin'ny alalan'ny masoandro ahafahany zareo mianatra tsara ao anatin'le tablety satria mitsofoka ao anatin'ny hoe plateforme Moodle izy zay plateforme zay ahitany ny lesona rehetrarehetra dia ireo tablety ireo moa isam-bolana dia azahoany SMS 100 dia adiny 3 antso ataony miaraka amin'ny ireo mpitantsorika azy ary indrindra 1 gigaoctet ahafahany miditra ao anatin'le plateforme. Nanatrika ny fanolorana ireto fitaovana ireto moa ny avy amin'ny fiadidinan'ny Repoblika misahana ny fanabeazana. Samy hahazo ny fitaovana tahaka izao ireo mpampianatra 773 manaraka ny fiofanana amin'ny CRINFP 7 manerana ny nosy. Lehilahy iray no sananongotra ireo bararata vao nambolenana tao anatevenana ny zetra tao amin'ny fokontany Angoja, commune Ambatotsoratra, district Ambatonazaka. Nandritra ny hetsika tana maro fanatevenana ny zetra amory ny farina laotra ny sabotsy 12 oktobra teo. Tonga manotrana anay dia manome hery ho anay ao amin'ny tetikasa durel sy ny vahoaka aty amin'ny faritry ny fokontany Angoja sy ny manodidina. Fa tonga tola reto na izany na zany ary nefany dia mbola manao antso avy zahay mitaraina zahay amin'ny naroso tena fanjakana amin'ny andraisana izay tokony ho fepetra manoloana an'izao fanimbana ny tontolo iainana aty amin'ny toerana iadidina izao. Rahantsika nahita izy teo samy niditra tantsika nanao ny fambolena zetra nefa dia mahagaga fa mbola misy ihany ny minia mamotika an'ilay zetra vao nambolena vao ny androany ity dia efa misy sady ny sananongotra sy nanimba zany ka angatanay re tompoko ny ampiarana lalàna ho an'izay olona nanao an'izay asa mamoafaty zay. Tsy andefitra manoloana ny tranga tahaka izao ny fampanohavan'ny fitsaranam-baratonga voalohany eto Ambatonazaka izay isan'ny tonga ny aranam-boly zetra teto. Be dia be ny toerana simbe iarahantsika mahita ny torotanety iarahantsika mahita vokatry ny fahasimbany tontolo iainana maneran-tany eto Madagasikara moa misy atsika ka izahay ao amin'ny fanohavana fanentanana mba tsy hanimbana intsony izy io. Raha mbola mitohy zay dia tsy handefitra manana ny rano zahay amin'ity fanembana tontolo iainana ity fa hiatra ny lalàna raha misy mora izy efa nisy ny fandraisana andraikitra natao tamin'ity lehilahy ity fihetsika izay mitovy amin'ny fandorana tanety mirongatra ankehitriny aty alaotra sy eran'ny Madagasikara.